Teo afaka va ianao? Teo afaka va ianao? Fandarany iarana fiangonana RHEFI Androndrakely. Eny ary tompoko faly miarabantsika tsiraray avy indray ny tenako ho anareo zay manaraka ity fandarana ity amin'izao maraina izao. Manonona ihany koa ny fitahin'Andriamanitra ho amintsika tsiray avy ny tenako androany. Ary mitsodrananao mba tena andray fahasoavana ary ho sitrana neny aretinao zay ao anatina aretina, ho afaka ny olanao izay ao anatina olana, ary amonjy anao amin'ny fomagaga Andriamanitra amin'ny alalan' zao fandarana rahantsika mijery izao. Ka isaorany lehibe ny tompo Andriamanitra satria izy mbola nampiaonantsika indray ary afaka indray ifampahery, afaka ihany koa andeha hianatra ny tenin'Andriamanitra isika amin'ny alalan'ny baiboly izany. Ka mialohan'ny ingatsika ny amin'ny tenin'Andriamanitra zay ampitondrain'Andriamanitra any efa dia andehitsika ivavaka, hitonam-bavaka ny tenin'Andriamanitra mba tena isy fiasan'Andriamanitra mahery vaika mihitsy ao anatin'ny teniny, ka hitona fatakarana, hitona fanafahana, hitona fahalalana ho antsika tsirairay avy. Andeha ary iaraka ivavaka tompoko. Ry tompo Andriamanitra rainay eo, mbola misaotranao amin'ny anaran'i Jesosy no ny famindramponao taminay sy ny fitiavanao lehibe, ka nomenao ty fotoanandroany ity erana indray mbola mianatra ny teninao. Andriamanitra, tahino ny teninao ary, satria ny teninao tefa voatahatra amin'ny ela ary mbola tahinao mandraky ny androany. Amin'ny anaran'i Jesosy, na iza Andriamanitra manaraka ity fandarana ity hamonjy azy tokoa ny Andriamanitra ianao, hitona fahasoavana sy fitahina lehibe. Sotra tompo, amen. Ijery tenin'Andriamanitra ary isika amin'izao fotoana izao. Ny tenin'Andriamanitra hovakitsika androany de hojerevantsika miaraka de ao amin'ny filazantsara nosorata amin'ny Jaona toko 7:9-10. Jaona toko 7 ao amin'ny 9-10. Zao no vaky ny teny voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy ny amakiko azy. Koa raha zanaka no afaka anareo, dia ho afaka tokoa ianareo. Koa raha zanaka no afaka anareo, de ho afaka tokoa ianareo, ho Jesosy tompo tamin'ity andalatsoratra masina ity. Eto ny tenin'Andriamanitra de mampianatra sy milaza ary ihany koa manome fanantenana, manome toky atsika fa tena misy fanafahana lehibe no manin'Andriamanitra ho an'ny olona ao amin'i Jesosy Kristy. Averiko tsara, tena misy fanafahana lehibe no manin'Andriamanitra ho an'ny olona ao amin'i Jesosy Kristy. Koa na iza olona miaina eto ambony tany ity, mino izy tena resy lahatra fa Jesosy ny mpanafaka de natao andray fanafahana lehibe izany olona izany. Ka androany aho de hitondra aloha hevitra anankiray manao hoe lay fiovana mahagaga omeny Jesosy ny olona ao ambadiky ny fanafahana. Lay fiovana mahagaga omeny Jesosy ny olona ao ambadiky ny fanafahana. Ry havana tonga eto izay manaraka ity fandarana ity, hoy amintsika androany, tena afaka isy fiovana lehibe tokoa omeny Jesosy ny olona izay tena hoe afaka izany. Satria izay le loha hevitra ianarantsika androany. Tena isaorana ny tompo Andriamanitra nanome antsika izao fotoana izao. Satria ny programan'Andriamanitra de izao, akoatra ny fanavotana sy ny famonjena ny fanahintsika zay voafatry ny devoly sy ny fanaratsy tamin'izany fotoana izany, de akoatra zay famonjena ny fanahintsika zay ihany koa de izao, anisan'ny asa natongavan'i Jesosy tety ambonin'ny tany ihany koa de hitona fanafahana ho an'ny olona izay mino azy. Anisan'ny antony natongavan'i Jesosy ihany koa iaho, akoatra ny famonjena ny fanahintsika sy ny fanavotana ny fanahintsika teo am-pelantanan'ny Satana, de anisan'ny asa goavana nentin'i Jesosy ihany koa de hoe anafaka ny olona maro amin'ny famatorany devoly izay mahazo azy. Tena misy karazan'olona maro tokoa ry havana miaina eto ambony ty tany ty, ao anatina fahoriana, ao anatina olana, ao anatina karazana ady maro samihafa zay mahavery hevitra azo andreo manalina, ary indraindray tsy hitantsony hoe aiza ny lalakale, ary tsy fantany hoe inona ny fototra mahatonga izany olana izany.
kanefa ny androany de ity taonanao manao hoe anisan'ny fototra anankiray mahatonga ny olana sy ny fahoriana sy ny ady tsy mety afaka fiainan'ny olona de ny fanaratsy na ny devoly. Anisan'ny fototra mampahory ny olona izy io ary mahatonga fiainan'ny olona tsy mety miova mihitsy, mahatonga fiainan'ny olona tena mijaly foana, mahatonga fiainan'ny olona tena mangidy ary mahatonga fiainan'ny olona tsy ho tafavoaka mihitsy io fanaratsy na ny devoly io izay mamatotra azy. Ozy ny tenin'Andriamanitra nefana ao amin'ny Jaona 9:7 ka ho fantatrareo ny marina ozy ary marina no afaka anareo tsy ho andevo. Mazava zany ny tenin'Andriamanitra eto hoe rehefa mahafantatra ny marina ny olona, rehefa misy fahafantarana ao anatin'ny olona de ho afaka izy na hoe ao ambadiky ny fanafahana zay azon'ny olona tamin'ny alalan'i Jesosy de afaka isy fiainana vaovao iaindrany zany olona izany. Maro be ny olona hitanay miaona aminay isan'andro mitenin'ireny olona ireny efa mivavaka, efa manompo an'Andriamanitra, efa miditra am-piangonana, efa manao zay fomba rehetrarehetra mba ahitany fiainana tsara, ahitany fiainana mamy, ahitany fiainana vaovao. Fa ny zavatra mitranga sitany de zao no maty sy miova ihany ny fiainany. Ny antony de zao satria misy fanaratsy na hoe misy karazana devoly zay mamatotra an'le olona ka tsy ahitany mangirana eo amin'ity fiainana mandalo ity. Hoy hoe misy karazan'olona maro nefa miaina eto ambonin'ny tany ny devoly ny fototra mampahory azy. Io fanaratsy na devoly mamatotra ny olona nefa ndriavana de zao maro be izy io fa tsy anankiray akory. Maro amin'ny karazany ny devoly na ny fanaratsy miasa eto ambon'ity tany ity zay mamatotra ny olona. Anisan'izany le karazana fanaratsy atao hoe fanahy manilikilika sy manao tsinontsinona ary manositosika ny olona. Fanahy manilikilika na fanahy manositosika na manao tsinontsinona ny olona. Tsy vitsy ny olona eto ambon'ity tany ity no fatora zany fanaratsy zany no ketsainy fanaratsy io ny fiainany. Ary vokatra zay de zao tsy hoe le fanahy manilikilika na manao tsinontsinona na manositosika ihany mahazo an'le olona, fa vokatra izy ailikiliky ny olona, ataon'ny olona tsinontsinona voatositosika de lasa misy fiatraikany hatrany anatin'ny fony izany. Ary zany mahatonga an'le olona hoe lasa misy favesarana ao anatiny, lasa misy alahelo, misy fakiviana, misy famizam-po, ary ny androm-piainan'le olona de tsy misy fifaliana mihitsy fa alahelo lalandava no mamatotra an'le fony. Ny antony nefa de zao vokatry ny fiatraikan'le fanilikiliana mahazo azy, ataon'ny olona tsinitsinina izy, atositosiky ny olona izy, de vokatry zay de lasa misy alahelo misy favesarana, misy vesatra ao anatin'ilay olona. Izany zavatra zany nefa ndriavanao de tsy misehoseho azy, tsy tongatonga ho azy akory, fa vokatry lay fanahy izay manilikilika, manositosika sy manao tsinitsinina de izany mahatonga anao lasa ilikiliky ny olona. Ka androany zany de mbola itoy anhianatra izay karazana sehoany na hoe fiasan'ity fanaratsy izay manilikilika sy manao tsinitsinina ity isika. Tao anatin'ny andro vitsivitsy tokoa zay de nisy nietsika manokana no tanterahanay fiangonana RHEFI Androndrakely. Ary ny antony zany de zao maro be re olona hitanay hoe tena mipetrahany fanaratsy io eo amin'ny fiainany saingy tsy fantany, fatorany fanaratsy io izy sainga tsy hainy hoe io fanahy maloto io mahatonga anazy misy an'izany trangam-piainana izany. Ary rehefa tena natao tokoa ny fotoana, maro be re olona ny teny sy nanambara hoe aive zany natonga ny fiainako hoe tao anatina taona maro hatramin'ny androm-piainako zay natsarovako saina de tsy mba natsapa fiainana hoe nahita fity mihitsy ry havana izay manaraka ty fahadarana ity. Andriamanitra nge raitsika fitiavana ary amin'ny Andriamanitra fitiavana azy de izao ny zanak'Andriamanitra de natao iaina amin'ny fiainam-pitiavana, kanefa ny maninona tsy vitsy ny olona eto ambonin'ny tany ho miaina amin'ny fiainana voailikilika, voatositosika, ataon'ny olona tsinitsinina ary arak'izay ny anaran'izany fanaratsy zany de zao zany voailikilika le olona. Zay mihitsy ny fisehoany, ailikiliky ny olona. Ohatra am'izany ny vadinao mety manambady koa ianao, fa nanambadianao no vadinao io azy fa ozy le olana anakay zay tamiko hoe fa ady sy tolona tanteraka vo vita ny raharaha.
ady sy tolona tanteraka ozy vo tanteraka ny raraha satria ny antony tsy hoe ny fianakaviany vadiny na le vadiny tsy tia azy fa vokatry le fanamanilikilika tao aminy de atositotsiky ny olona izy, atositotsiky ny vadiny izy, atositotsiky ny rafozany izy, ary atositotsiky ny fianakaviam-badiny. De ny olona taky zany na tanteraka sy miaino anaty tokantrano azy de tsy atsapa fiainam-pitiavana mamy, tsy atsapa fiainam-pitiavana tena tsara, tsisy tokantrano tena milamina, tsisy tokantrano tena mifandray, fa de voailikilika foana io olo io, ailikiliky ny vadiny izy na ny zanaka nateraka azy de manilikilika le olona, manao tsinitsinina ary atositosiky ny zanany izy. Ary misy olona ny aona tamiko zao vo tamin'ny herinandro ambony, ny zanany mbola azo lazaina hoe mbola tsy tena lehibe fa mbola latsaky ny 12 taona, fa efa manomboka manao tsinitsinina anazy, manilikilika anazy, ary vokatry zany de malahelo izy. De rehefa nitantara tamiko moa io olona io de ny teny nitsangam-piainana izay ihany anao tokantrano hoe nazy vadiko pastera tsy tia manilikilika, ny zanako pastera manilikilika tsy tia, ary manao tsinitsinina sy manambany mihitsy. De zao ny teneniko taminy manao hoe tsy ny vadinao any tsy tianao, tsy ny zanakao any koa ny anao tsinitsinina anao, fa ny tena marina ao aminao mihitsy ny misy olana. Satria nadidiko sy ny fotopitoroko tsara izy hoe nanahoana sy nanahoana ka ny fiainanao foninao mbola tsy nanambady na foninao anorona ny tokantranonao io, de araka le nyteneniko teo hoe tena ady sy tolona zay vo tanteraka sy vita ny fanaovana fanitararahana. Ady sy tolona vo tanteraka ny fanambadiana, tena hoe efa nitomanina, efa tao anatina fikorontanana, fifamalina lehibe mihitsy, zay vo tanteraka le tokantrano. Ary efa ny anatao am'le tokantrano izy, akory ny zavatra nitranga, fa na izy ary tena hoe ohatry ny rano fieritreretana de hoe aleoko any tsy nanambady, satria tena mijaly izy. De teo no nahitako zany hoe ty raha matoty mihitsy ny manana olana raha izany, ao am'ty olona raha matoty mihitsy ny fototra mahatonga zany. Ary no teneniko tamina hoe raha izany ange zavatra misy hoa madama, enao mihitsy ny manana olana ao aminao misy fanaratsy mamatotra sy manageja hoa, le karazana fanahy manilikilika, manositosika, manao tsinitsinina anao zay ny fanaratsy mamatotra anao. Ohatrany tsy de nafaly azy moa zavatra nyteneniko, fa ndao tsika hivavaka hoa, hivavaka. Fa rehefa nivavahana izy, isaorana lehibe ny tompoandriamanitra, tena nisy karazana fanaratsy niongotra nivoaka tao aminy, ary tao ambadiky zany de hitako hoe nanana fiadanana, nanana fifaliana le ramatoa, nanan'izay ao mody ahoana ho azo ohatrany tsy androkinay zay atongavanay tokantrano pastera. Hatram'izay nefany na ny mandeha ao anatin'ny tokantrano hoe nde ody aza tsy mahafaly an'le ramatoa, rehefa miala ao an-trano izy de tsapany mba misy fiadanana, misy fifaliana, misy fitsarana kely ao aminy hoe hiala atao anatin'ny tokantrano tsy ahitana maminy ty, hiala atao anatin'ny tokantrano tsy ahitana tsy ahitana mba fiadanany ty. Fa rehefa miala ao izy de ohatrany mba faly. Fa tamin'ny fotoana taorianan'ilay mivavahana ao anazy, tena isaorana n'Andriamanitra lehibe. Na izy ary tsy androny ao ny atongavana ny tokantrano, na nytanina izy aveo, inao izy anao zavatra nitranga, lamina ny fiainany, tsy manino intsony, tsy nahilikiliky ny olona, tsy voatositotsika ny vadiny. Fa ny olona anankiray, raha mbola misy an'ty fanaratsy teo mpanilikilika, manositosika, manao tsinitsinina ity, de miteny amintsika ako, ny zavatra hitranga ty zao, ho ahilikiliky ny vadiny foana, ho ahilikiliky ny zanany foana, ho atositosiky ny fianakaviany na ny fianakaviam-badiny, piraitapo amin'ny vadiny na ny rafozany, de anilikilika an'le olona tsy ho ty azy fotsiny tsotra izao, fa de ohatrany hoe hitan'ny olona tsiny foana. Eny, na de manao faran'izay mety sy mandefitra amin'ny zavatra ataon'ny olona raha lay misy an'io olona misy an'io fanaratsy io, de tsy ahita sitraka mihitsy, tsy ahita fity mihitsy, fa de voailika foana. Aveko tsara, na de hiezaka andefitra anao zay mety aman'olona raha ny olona misy an'ity fanaratsy ity, de tsy mba hita fity tsy ahita sitraka mihitsy, fa de ho ataon'ny olona tsinitsinina foana. Misy olona zao araky ny tantaraiko tamin'ny olona anankiray hoe na de io sakafo ataonao azy de ahitan'ny olona tsiny foana, mety ataonao zay sakafo mba tian'le vadinao mihitsiny, fa de mahita kihana foana izy, tovy hoe sakafo mba ataonao, miteny izy tokony mba zao ny ataonao, amin'ny manaraka ataonao am'le nytenen'ny ray, fa mbola tsy ahita sitraka ianao, tsy ahita fity ianao, voailika ianao, voatosika ianao, tsy mety mahazo rariny aman'olona mihitsy zany. Ny karazan'olona misy an'ty fanaratsy, mpanilikilika sy mpanao tsinitsinina ity, tsy ahita sitraka aman'olona. Ary ity anko zavatra hitranga,
na de anao io azy any am'ray aman-dreny niteraka anao na any amy piraitapo aminao de ohatrany hoe ailika foana ianao. Nahitako olona anankiray zao mihitsy nyteneny mamanteraka azy amy zanako rehetrarehetra ozy a enao mihitsy ny hafa. Voalohany tsy mitovy loko am'reto zanako ianao ozy, faharoa tsy mitovy toetra am'reto zanako ianao ozy nefa maro piraitapo a. De zao nytenen'le zaza sange tsy nanirony aty ambony tany fe anao no niteraka anay, za raha ozy efa nanenina niteraka anao de tsy azo aviny ary nyty zavatra mitranga nefany izy mianaka samy miara-mivavaka samy miaraka ao anaty fiangonana anankiray fa de voailika le ranabavy de tsy mahazoazo anazy mamany, tsy mahazoazo anazy anko ny piraitapo aminy. Rehefa nanotaniko am'izay ny reniny nanahoana sy nanahoana ao a ny fomba tamin'ny fomba niterahanao an'ity zazy ty. Inga pasteur o zaza tsy niriko fa tonga tapika fotsiny de tany ambola tany amboka zany lay zaza de fa tsapany hoe voailika izy. Ary ny akamaroan'ny olona nisy fanana fanilykiliana ny ao anatamiko de zao matetika mbola tany amboka de fa tsy nirina. Misy am'ireny ozy le lehilahy hoe soro fa mbola tsy te hiteraka, misy ndray mety le reny niteraka anazy mihitsiny hoe vao nanomboka nitoejazy izy de ohatrany tsy faly, tsisy fifaliana tao aminy fa ohatrany nanenina izy hoe naninona raha niteraka sady mbola tsy te hiteraka ny tanjoko fa mbola manana zavatra fa mbola manana tanjona hafa nefa no efa mipetraka le zanaka de ohatrany tsy faly izy, ohatrany tsy nisy fifaliana tao aminy. Vokatrany de zao nitselatra tao an-tsainy natao am-pony hoe ohatrany tiako asorona aloha ty a, tiako hoalana aloha ty zaza ty a, nefa mo matahotra ny aina izy de tsy nasorona. Fa izany olona zany de zao tany amboka de fa nomboka nidirana fanaratsy. Nisy olona anankiray zay ny ao natamika anko de zao zavatra nitranga. Ny mamany mihitsy no niteny manao hoe efa nesorona le zaza nanana fanafody natao daholo zavatra rehetra fa tsy nety afaka de nitazominy teny any fa napalahelo de ty akoatra reo resaka fanambadiana de nitranga mety isy na mianatra io zaza io de voailika foana ny ampianarana. Tsy ho tian'ny mpampianatra, tsy ho tian'ny tompony andraikitra ao ampianarana, tsy ho tian'ny mpiara-mianatra na ho gafoka finn'ny olona foana ary vokatray de ifindrafindra ekôlina foana. Ifindrafindra ekôlina foana le zaza de tsy ahoatsy ahoana de miala afindra ekôlina, miala amin'ny ekôlina anankiray de mifindra amin'ny ekôlina anankiray fa zavatra hitranga sohita nefa de zao tsy ahita sitraka mihitsy io zaza io fa de voailika ho atao tsintsinina foana ary vokatrany de isy fetraikany hatrany amin'ny fahalalany sy ny fahaizany sy ny fianarany zany tranga izany. Ary zany ny zavatra be deaibe misy teny amo te hoe resaka fanambadiana eo ataon'ny vadiny tsintsinina fa na ihany ko mety tsy atsanga tokatrano mihitsy le olona na vehivavy io nefany na lehilahy mety tsy atsanga mpanambadiana fa isaky ny hoe miaraka amina olona anankiray milaza fa tena ty azy izy de na izy manily tena ho azy oetrany tsy tiako ny raha io tsy ahoatsy ahoana eo de ohatrany tsy tiany tsy azo ho azony. Ndray aman-dreny ary moa de miteny fa inona foana ary ty ataonao ty isaky misy olona miaraka aminao ve de lazanao fa tsy azo azonao ny toetrany. Misy zavatra hitanao tsinony foana am'le olona miaraka aminao de manily teny ianao tsy araka am'le olona na indray mety tsy anao manily tena fa le olona miaraka aminao no manilika anao azy. Tsy ahoatsy ahoana de tsy te hiresaka aminao izy finono ny telefoniny na mety tonga de miteny hoe zay tsy te hiaraka aminao a voailika ianao ataony tsinitsininy ianao ampanin'ny olona ianao de sasatry ny misaraka foana ary nefa faran'zany olona zany de tsy te hiaina amin'ny fiainam-pitiavana tsony be de be ny olona misy azany de vokatrizay de tsy mahatsangana tokatrano tsy mahavanina mpanambadiana ary misy ihany ko tsy amresaka fiainam-pitiavana ihany tsy amresaka fianarana ihany fa misy na de hoe minasa fiveloman'io aza de voailika le olona tsy mety mahita asa mihitsy fa na de be diplôma nianatra be aza izy de raha misy olona folo miaraka eo anao fangatana asy ny sivy am'ireo mety voaray hoe ry sivy no raisiny fa le olona misy fanany fanikiliana na de maindrina n'olona anankisivy aza de voailika voatosika lasa atao tsinitsinina de tsy voaray amin'ny asa na mety voaray asa ihany izy fa izao zavatra mety hitranga ihany ko a na vetivety eo de tsy tian'le patron tsy tian'le lehibe amin'ny toeram-piasana na ny mpiara-miasa foana na de misy zavatra tsy mety ataon'ny mpiara-miasa azy de ty olony tiany tsy tian'ny olona fa de voailika any aminao foana ny tsy fetezana ny miangona any aminao foana ny tsino ny miangona hoe ianao foana na hitanao ty ny ianao ndray ny nanao an'io na de tsy ianao arany nanao an'io a de ohatrany hoe ianao ny voaendrikendrika ianao ny voatositosika ianao ny voailika hoe ianao ndray ny nanao an'io de ianao nefa de tsy ahitanao tentsonina tsy ahitana tentsony fa de ozy ianao hoe
efa ohatran'le nazatra foana io efa taloha tratran'io tsy ny ray mandeha tsy ny roa tsy ny telo anao ny tratran'izay fa matetika tokony ho tonga saina ianao hoe tena misy zavatra tsy normal nao voailikilika amin'ny asa de vokatry ny tranga mety misy ampiasana indray fany mety tsy ny olona manilika anao mety tsy le lehibe toera-piasana ny manilika anao fa na ianao mihitsy aza de manily tena fotsiny zao tsy azonao tapika le asa ianao amin'io maniry mba te hiasa ianao no mivavaka mihitsy no mba hiasa fa zavatra mety hitranga dity na de efa valim-bavaka ny men'andriamanitra anao zao aza de hitanao tsinony fotsiny tsotro zao hoe tsy te hiasa indray aho ialako indray ty hiasa ity de ohatry mionona ho azy ny sainao manaiko azy ny eritreritra hoe tsy hiasa ary betsaka ny olona taka izany de ny olona nefa fandratratra an'ity fanahy manilikiliky manositosika manao tsinitsinina ity hoe any am resaka fiainam-pitiavana fanambadiana hoe mikorotana lava nytokatrano ahilikiliky ny vadiny ahiliky ny ray aman-dreny ahiliky ny zanaka ahiliky ny piray-tapo na ihany ko tsy mety mavany tokatrano mihitsy na any ampianarana de vo ilikilika foana mifindrafindra ekôla foana na any amin'ny asa de manily tena na ilikiliky ny olona de ny zavatra mety hitranga ty zao tsy izay fanilikilian'zay tsy hoe zay fanotsian'zay fotony hitranga na fanaovana tsinitsinina ao am'le olona fa isy fetraikany any anatin'ny fony lasakivy malahelo misy vesatra ao anatin'le olona ho anao zay manaraka ty mifahadaran'ity mety anisan'zany venao zay manaraka ankehitriny mety ao anatin'zany mihitsy ve fiainanao am'izao fotoana izao tsy hitanao tsozy zay ho atao tena kivy ianao ary vokatry zany de mety lasa manaratsy ny olona ianao mety mitsara olona mihitsy ny olona angany ratsy tsy tiany olona mihitsy angambany tena ohatrany tsy azoazo ny olona mihitsy angambany nefa ny ianao ange mesaky tena mpa manao zay mety aman'olona manao zay mety amin'ny vadinao manao zay mety amin'ny olo tianao manao zay mety amin'ny fianakavianao manao zay mety ianao ny amin'ny toera-piasana fa ny magaga de ty arakaraky ny mba ezanao andeferanao amin'ny zavatra rehetrarehetra ary ndraindray aza efa manao zavatra tsy tokony atao tsony ianao fa de hoe mba atonganao iray aman'olona ifandray tsara fa de magaga de zao ohatra ny ilikiliky ny olona ianao ary tsy zay ihany fa na de atrany amin'ny fiarahamonina aza de piray vodirindrina aminao tsy ahoatsy ao anao de tsy mahazoazo anao ohatry ny hoe mora mifandray aman'olona ny sasany fa vetivety de ahita-tsininy anao tsy te hiresaka aminao ny olona tsy te hiresaka aminao ny manodidina tsy te hiresaka aminao ny fiarahamonina tsy te hiresaka aminao piray vodirindrina fa de ailino azy ianao de ataon'ny olona resaka ianao de vokatrizay de ny olona tratran'zany de lasa mitokatokana irery ary mampio ny tena izy hoe aloako mampio ny tena aloha manidiny vava mihitsy fa aloha tsy miresadresaka be aman'olona itsony ny antony nefa ty zao satria tian'le fanaratsy tian'lay devoly ianao ahiliky de ianao tsy tonga saina hoe za mihitsiny ny tian'le fanaratsy ahilikiliky ka mahatonga anao manily tena ka anao zay manaraka am'izao fotoana izao aza de itya na izany aza nefa ny zavatra mitranga sy miseho vokatry lay fiasan'ty fanaratsy izay manilikilika sy manao tsinitsinina ity zay mahatonga favesarany asa alahelo anatin'ny fo de mbola misy vaolany misy fanafahana misy fiainam-baovao no maniny Jesosy atsika averiko tsara mbola misy vaolana misy fanafahana misy fiainam-baovao no maniny Jesosy atsika de araky le tenin'Andriamanitra ny angatsika hoe raha Jesosy ny manafaka de ho afaka tokoa isika ka ny tokony ataotsika raha de izao hoe raha ianao matsapa hoe tena atositosiky ny olona atositosiky ny fianakaviana atositosiky ny vadinao ataon'ny olona tsinitsiny ambanin'ny olona trotro zao na de olona manam-pahaizana azy de ity ny teneniko aminao androany voalohany tokony ataonao de izao tsy maintsy mampanjaka an' Jesosy Kristy tompo ao anatinao ianao satria ozy ny tenin'Andriamanitra raha Jesosy ny manafaka de ho afaka tokoa itsika miantso anao ako ampanjaka ho feno amin'ny fiainanao Jesosy avy anao Jesosy nanjaka sy napaka eo amin'ny fiainanao aloha me ho toeranao anatinao Jesosy avy anao izy azo toerana eo amin'ny fiainanao mihitsy satria raha tsy ao Jesosy de tsy andray fanafahana ianao mazava ho azy ary tsy ho tsapanao le fiainana vaovao tsy ho tsapanao le fiainana mamy ao ambadiky zao fiainana mangirifiry fiainana mampahory fiainana tsy ahitanao maminy eto amin'ty tany ty zao mbola manana zavatra tsara ho manana anao Jesosy omenanao am'ty andro androany ty fa sangity andao aloha avy anao izy anapaka ao anatinao avy anao izy akatoerana amin'ny fiainanao zay ny voalohany faharoa miantso anao androany manatrefy tombafaka zay mitena hoe misy vavaka fanafahana
fanliana ny fanaratsina ny devoly ao anatin'izany fotoam-bavaka izany. Zany hoe ny fotoam-bavaka iatsoko anao atrehanao de ny fotoam-bavaka izay mandrava ny asan'ny devoly. Ao anatina fotoam-bavaka izay manilika ny fanaratsy mandrava ny asan'ny devoly, zany hoe misy herin'Andriamanitra mihitsy ao anatin'le fotoam-bavaka andesy ny asana devoly zay manilikiliky, manao tsinitsininy, manositosika anao zay matokana lasa misy fahavesarana ao anatin'ny fosy alahelo. Atreo zany fotoam-bavaka izany tongava ao. Izay fiangonana RHEFI Androndrakely zao de ampanetretena lehibe ny tenenako aminao hoe zay de resy lahatra ary mahatsapa mihitsy hoe ao anatin'ny fotoam-bavaka ataonay de izao rehefa atao ny fandroahana sy ny fandavana ny asan'ny devoly de marobe reo olona tena hoe mandray fanafahana. Maro ny fanaratsy mialo anatin'ny olona rehefa atao ny vavaka fanafahana. De izay ny tanako anao hoe miantso anao zahay tongava ao anatin'izay fotoam-bavaka izay fa isy herin'Andriamanitra iasa ao hitondra fanafahana lehibe ao anao ka tonga anao iaina ny fiainana vaovao ao ambadika izany. Tongava manasa anao zahay. Zay ny dingana faharoa tsy maintsy ataonao. Fa na inona hery le fanilikilia le fanaratsy-panao tsinitsininy de izay tena resy lahatra riavanao fa tena azo resena, azo ailika, azo avoaka zany fanaratsy zany hiala ao anatinao. Ary mbola mampanantenanao ako fa afaka hitafity amin'ny olona rehetra anao tahaka ny tahin'Andriamanitra ny zanak'Israely hoe mialohan'ny alany tao Egypta. De zao voalazan'ny baiboly hoe nataon'Andriamanitra nahita fity izy ireo ka afaka nahita fity tamin'ny Egyptiana zay nampahory aza manjato taonany indray ka no tahin'Andriamanitra be mihitsiny de nitondra zavatra be de be, tondra firavaka, fitafiana maro be mialohan'ny alany tao amin'ny tany Egypta andeha ho any amin'ny tany zay nitondran'Andriamanitra azy. De afaka ho tsapatsika rehetra zany, afaka iseo amin'ny fiainatsika rehetra zany satria tsy miova Andriamanitra sy ny heriny ka hoy aminao tongava tompoko manatre le fotoam-bavaka, tongava ianao manasa anao zahay. Jesosy ny mpanafaka, Jesosy lay torinay aminao, afaka hitona fanafahana lehibe aonao satria hoy ateny aloha hoe anisan'ny asa nataony Jesosy anko akoatra ny famonjena ny fanahtsika de anafaka atsika amin'ny asany devoly zay mamaritra atsika tsiraray avy. Fatelo ny tokony ataontsika ihany ko de izao tsy maintsy roana le fanaratsina ny devoly. Tsy hoe mionona fotsiny isika zany hoe efa kristianina na mpivavaka na manana an Jesosy fa mila tena roana le fanaratsina ny devoly. Mazava ny tenin'ny Jakoba 4:7 manekeha'Andriamanitra ianareo ary manoera ny devoly de mandositra anareo izy. Raha io tenin'Andriamanitra io de zao misy zavatra anankitelo lehibe tsy azo avaiko tsosy satria tombotra ny fotoanantsika fa tonga de raisiko hoe manaiky an'Andriamanitra aloha araka le nambarako teo aloha reo. Manaiky an'Andriamanitra. Faharoa mila manohatra ny devoly zay vao mandositra izy. Anisan'ny asa nataon'i Jesosy ny nandroaka devoly ary mila toerina zany fanaratsy zany satria io no mampahory anao, io no mampijaly anao, io no mahatonga anao ahilikiliky ny olona sy ataon'ny olona tsinitsinina foana na de efa mpivavaka ary anao. Ary tsy vitsy ny olona na de any am-piangonana any amin'ny toeram-pivavahana aza de izao hoe ahilikiliky ny olona izy ka hijoro vavolombelona am'izao fotoa zao mialohany amaranako ny fandaharana dity. Nahitako olona anankiray zao vao tapa-bolana lasa izay. Reo olona ireo de efa pino, efa mpivavaka nanitry ny taona maro fa zao ny teneniny. Zay pastera ozy mialohany atongavana tato amin'ity fiangonana tantaninao ty de efa tamin'ny fiangonana maromaro izay no mivavaka. Fa nagaga de izao isaky ny mivavaka amin'ny fiangonana anankiray zay de taona vitsy, 2 taona, 2 taona de miala. Fa hoana ka le pastera tsy mahazoazo anay, misy hoe te efa ka ty antranonay zany de tsy tonga akory. Le mpiara-mivavaka sy le mpiara-miasa le pastera tsy tia anay de vokatra any de alonay miala. De zao ny teneniko hoe zao de mba tsy te hiala ho le olona, zao de mba tsy te hoe anilika anareo izy na ohatrano fa nareo manana olana de ndao fa ho avy any antranonareo zahay. Rehefa nivavaka ao anazy tokoa zahay de zao ny teneniny sambano izy nisy pastera teto amin'ny tranonay. Roana de volo tao aminy, izy misy fanampanilikilikika sy mpanao tsinitsinina de vokatra any de lasa mifindrafindra fiangonana foana. Tsy tamana amin'ny fiangonana anankiray fa raha nakoary ny fandaharana de izao. Manasa anareo zay fiangonana RHEFI Androndrakely amin'ny Alahady zao. Fa vavaka manokana mihitsy io andravana amin'ny fanampanilikilikika, mpanositosika sy mpanao tsinitsinina ary mpitondra lahelo am-poa vokatr'izany. Tongava ary manasa anao akio hoe afaka miantso anay ianao amin'ny laharataribia izay fa eo amin'ny vata fahitalavitra eo. Fa androany zany de mitona anao Alahady amin'ny 7 ora, amin'ny 7 ora, amin'ny 12 ora ary amin'ny 2 ora sasany tolakandro. Fidirana inefatra reo
fa de izy vavaka fanafahana lehibe ao anatin'ireo fotoana rehetrarehetra ireo anasana ianao fa zay tena mino fa iovany tantara-piainanao ao ambadiky ny fanafahana ho azonao avy am' Jesosy ka ndera ny voninahitra ny saotra ny eo an'Andriamanitra irery any tsofina rano anao ahitafitiany ianao amin'Andriamanitra hitafitiany ko amin'ny olona rehetra amen tain'Andriamanitra tompoko. Eo afaka va ianao? Eo afaka va ianao? Fandaharany iarana fiangonana RHEFI Androndrakely.